Andro anty no nanamariana ny fidirana amin'ny fomba ofisialy ho an'ny ankizy kamboty zanak'ireo miaramila maty amperinasa taizaina ao amin'ny akany Antsahasoa. Nanatrika izany ny delegasiona notarian'ny ministry ny fiarovam-pirenena. Volaravoavy sy Tsirako Torsan. Misy 120 menada ireo ankizy kamboty navelan'ireo miaramila maty amperinasa taizaina eto amin'ny akany Antsahasoa. Raha ny hita amin'ny taondasa dia tsara ny vokatra teto ny findra kilasy avokoa ny mpianatra. Misy roa ny nanala CEPE ary afaka telo ny BEPC ary roa tafiditra amin'ny sekoly miaramila pirenena Antsirabe. Notolorana mari-pakasitrahana avokoa ireo mpianatra mendrika tamin'ny taom-pianarana 2020 2020. Ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard dia mampirisika azy 120 menada mba hilofo hatrany amin'ny fianarana. Penarana eto amin'ny centre ny orphelinat ohatra ny ankizy rehetra. Fantatrareo moa fa ny tafika malagasy koa dia manana orphelinat andraisana an'ireo ankizy a izay ny nylozan'ray aman-dreniny. Nylozan'ray ny marimarina tokoa izy ireny dia zanak'ireo miaramila izay lavo amperinasa noho ny asa noho ny iraka izay nampanaovina azy ireo a matetika noho ny fifandonana amin'ny asa midahalo sy ny sisa zay ny mitondra fahafatesana dia zanak'ireo boro mangatsika ireny a dia raisina atao amin'ity orphelina ity a no tezaina mandrapahazaon'izy ireo ny majorité zany a sy hafahan'izy ireo a mandrato fianarana amin'ny université rehefa tonga ny fotoana anaovandraoan' zany. Izy ireo dia zanaka miaramila zay lavo amperinasa araky ny lazaiko teo a ka androany manomboka amin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana 2020 2020 dia tonga eto sika manatanteraka cérémonie kely zay hitondrana fankasitrahana an'izy ireo a hitondrana fankasitrahana amin'ny mpanabe a ary akahirezana azy ireo koa amin'ny fianarana zay ataon'izy ireo a satria ny fitondram-panjakana zay tarihan'ny filoan'ny repoblika dia tsy manadino an'ireo olona zay niasa nanomeriny aina ho fiarovana ny vahoaka malagasy a amin'ny asan-jiolahy amin'ny asan-dalo. Efa taona izao no nijoroany ny akany Antsahasoa ary ho fanohanana sy fanatsarana ny fotodrafitrasa eto dia nanolotra lelavola folo tapitrisa ariary ny ministry ny fiarovam-pirenena. Azo kianja fanaovana basket sy baolina kitra ihany koa ny akanjy. Ankoatr'izay ny manam-boninahitra amin'ny andiany 320 nivoaka tao amin'ny akmila dia nanolotra vola amin'ny tetinavalo tapitrisa ariary ho an'ny akany Antsahasoa.